Izy ma zany ny Boto, i Kemba ny vadiny. Izy roa io da samy mivelogna amina karama fangalana rano aby. Mbola maraigna avao de efa siragna agny izy roy mangala rano ny tokantrano gn'olo magnarama andreo. Misaotra. Misaotra. I Aban'i Bao kosa ma zany da mpitam-bolan'ny kaominina gn'asany. Izy io da lehilahy tia fandrosoana. Laha mbola resaka fampivoarana ny tanàna misy anazy avao gny koranina, ada aloha laharana an'izy. I Soa ma zany gny vadin'i Aban'i Bao. Gny olo an-tanàna amindreo eo da samy mbola mivelogna amina fangalana rano asiragna Tsy azo antoka itony aby. Izy koza ma zany ny tata, ben'ny tanàna gn'asany. Da olo sara fagnahy, sara tognotogno, da resy lahatra izy amy gn'asa fanompoana gny vahoaky. Fa vonona tsara ny kabary ataonao ve? Ie. Asa fanompoana avao koa manko gn'atatsika tiky. Zagnahary zany mitantana antsika. Marina zany. Eko zao a, zay zakaina amboarina hatramin'izao mbola tsisy vita. Eh endrindra, da vaovao tsara avao zay caméra-ntsika io, da madinasa avao sa. Tsika nagny dakory aby gny aby? Tsara be! Araky gny fangatana zay efa nataosika hatramizay hatramizay an, da agnamboatra pompe isika. Efa nahita mpiara-miasa iaho hagnampy antsika ara-bola hagnatanterahana an'izany fotodrafitrasa zany. Ka asy ho asy an, da hangala rano tsy handoavam-bola isika. Satria rano vitan-Jagnahary no taritintsika ho ety an-tanàna ety. Da loloka ba ho salama isika mihinagna an'izany rano fisotro madio izany. Volagna visivisy tafaran'izay da nitaraigna amin'olo mangala rano i Boto satria da tsisy mampangala rano anazy koa lasa da olo lavitra agny paompy agny ingatry. Da tsy mety aminahy ty paompy-paompinao ty. Ity paompy tsara ty da tsy mety aminao? Very ny asa. Ino sy mitady asa hafa le efa tsy mety aminao Ka ino raha aniko? Za tsy manana tany, Anao za tsy lehilahy be ty manana da tsisy raha ho hainao da tsy ty fangala rano ty paik'olo boda. Kemba, miavia am place-ko eto anao. Efa te avegna nampantsy anay da mbola eo mangala rano. Hatramin'ny nisian'ity paopy ity aza angaha da efa milamindamina ny fiaignana. Ity minday paopy tokony mandray ity aza angaha tena tsy afaka aminazy. Aiza matetiky rano esiapy diroko vao eo koa tegna mandeha siragna la meky. Gn'anah aloha dia tena manahiragna anah dia findesa lamba megna tia siragna. Meriky gn'andro maigny gn'andro da megna ty kosa kosa mieriky andro gnay tegna. La efa gny riaky izy io da manasa lamba andragno aby daholo gn'olo rehetra. Tsy fisian'io paopy io mangaha dia efa zava-dehibe ho antsika. Iaho sangah da tena tsy mety aminay mihitsy ty pompe pompe nareo ty. Ay sangah zaho tegna da lasa very asa aby. Sady amin'izay koa da tsisy raha fantako mihitsy ny lamina mahakasika an'ity paompy ity na ny vola azo amin'io aza tsy fantako nanaovan'i mera mivady an'io. Sady ahy amin'izany koa da eo akaikin'i ry mera mihitsy ny paompy napetrako, olo tsy mahalala megnatra io. Ty aloha da ndreo anagnatanareo da eto vay aho masafa. Kay ka nanomboka nisy vilavila ny paompy sandoavam-bola sady tsy misy mpitantana. Emer! Nisy namilavila ny paompy-sika. Fa da iza loatra moa olo ratsy tongotongo mahavita ny ratsy tavatra koran'izany? Isika nefa tsy manam-bola. Magnino moa maire raha asiagna peta-drindrina da asiana hoe voasazy izay tratra? Tsy mahavita ny chim manko zany. Ka haiko. Eka tokoatra o! Aleo asiana vao ka! Bavava ba tsy miditra ny vilavila. Eka. Aleo alagna ny fokonolo ka! Da ho hita eo avao ny tohiny. Eka. Hum. Da navory ny fokonolo. Lany tamin'ny fivoriam-pokonolo teo ary fa da manomboka teo da takiana aram-bola isaky ny tokantragno satria da mila vola amin'ny fagnamboarana ny vilavila amin'itony paompy itony. Vagnona tokoatra fa da i Aban'i Bao mpitambolan'ny kaominina vao hatao mpangalagna aram-bola ary da notanterahina tokoatra izany. Mbola tsy misy. Any anendry faty ka. Tsy managna ao amin'ny herinandro ambony zany. Ah! Da milaza tsy manana aby. Manaraka koa. Akamba! Akory aby e. Tsara be. Ay man latsakemboky ny paompitsika toa. Tsisy eky, ay mety ampilatsakemboky anao zany ho andreniko any tsy misy. Da mizaka tsy manana aby zay andanana. Akory aby e. Tsara be akory aby gnagny e. Ay man latsakemboky antsika ny toa. De ity gnanay abany bao. Ah, da misaotra endriko. Da mizaka tsy manana aby zay nandalovana. Da manositra anah raha koa zany. Aho tsy agnefa sanako ngala tsy magnefa koa gn'olo amin'ny afara. Misaotra manaraka koa. Eka rô misaotra e. Magnino anao mangera agnaty gnatro eo osa? Magnino laba magnano cabinet? Efa teto ny zatra amizay ka ndreo njay voagnino? Tsy mety anie fofogna amin'io manombe manimba tontolo iainana. Tsisy hidikidirana ny fiainako e. Tsy mety. Lanao raiky zao hoe mahazo gn'arety azonao aminazy dia tsy magnahy fa gn'olo maro aby zao hoe gnazo le fianaka microbe amin'io dia zay tsy mamety anazy. Mamboara cabinet. Mikambagna fianakaviagna tsiraikiraiky da magnano cabinet. Mitambatambatra egny anareo. Anao diso koa mbola be vava. Tafa avao gabone azo sasana sy diovina. Madio an'izany. Marina tsy azo itobohana bara. Rehefa mirakotry ny lavaky da sisy lalitry koa sady sisy fofony maimbo. Da mbola marary avao endriko. Aia koa no ahitana vola amin'izany? Ino ny hevitra amin'izany sa? Ampiasaina ny lanjakemboka dia vosoloina tsikelikely. Ny pompe lasteo mbola ela vao simba, efa voasolo ny vola amin'izany. Io vola io henoko volan'olo maro. Tena nandoavagna an'io aza efa asakasaka, e sasany mandoa, e sasany tsy mandoa. Nefa mangala rano ame pompe avao. Ka marary avao endriko ka. Voasolontsika io ka matahotra. Andao lay zay marina aminao. Da ovia anao mandefa e vola? Amaray aho mandeha taxi brousse da sady manoratra amin'ny endriko. Ataovy mazava ny côté fa taonay tsy lalim poche Ny rano madio zay ninako zay indro fa tonga amizay Refa mangarahara le côté milamina ho azy ny pop Karakarao fa aza avela izy stop le rano madio ampivoatra. Tena makamokamo mihitsy raha tany iny baondoza iny. Manino ndraiky ry Tompo? Azoko iamosena ny anarany tsy mahay miaigna. Ny treo magnano trancho nefa viavy tsisy ilana anazy. Jerijere kely. Efa lalako. Fa volan'i Pompeo. Ampiasain'ireo tsabon'ireo mararin-drareo farafangana ao. Amoriko vahoaka ireo maraina. Ataovy mihitsy. Tsika randry. Enga e! Tena loza mihitsy angaha raha tany eny bao eny bao tiky. Hay mangaka da sady miseho mahitahita ny zigny mitsara sondriana amin'ny tany any eto zany. Sady reniko any koa ngaka ny volan'ny rano pompe io da ampiasaindreo zany. Sady mpitahiritahy an-tragnony nga reo. Mpitahiritahy an-tragnoko ngah mangah izany. Izany anan ngahy fivoarana. Tsy natao hiparitaka e tay fa ho gadraigna agnatin'e cabinet. Izany gn'ampiasan'olo e cabinet io. Tsy fantatrao mangato dia efa samy magnamboatra cabinet aby gn'olo zao mba tsy hangiren'olo hagnala kafe sanaky. Lasa eky aho sao tara tobily. Eka, tie vola da mazahoa fahasalamagna e marary. Eka, saotra. Misaotra anareo fokonolona enjay ny abany baolina tagny atoloran'ny mera fahefana. Da misaotra betsaka mpanjaka. Azafady monsieur le maire, manao vahoaka reto da mangaty. Mba ho faizina i Abany Bao fa angalary ny volan'ny paompy sady amidiny koa ny tanim-bahoaka. Sady saina vahoaka! Zao izy vahoaka a! Misaotra anareo amin'ny tantefanareo ny raha tsy mety natany Iabany Bao. Efa nandray an-tagnana ny fokonolona ary raisinay an-tagnana vonjimaika ny fitantagnana ny paompy. Efa nandalo tamin'ny Iabany Bao avao koa iaho nangalako ny vola tasisa izay ho tantagnin'ny commune. Dia ho tohizantsika avao ny fandaminana hatramin'izay. Ny mpiasan'ny commune no hidina amin'ny tokantranosika tsirairay aby hitaky ny gnaram-bola. Lefa tafalagny ny gnaram-bola dia apetratsika ato amin'ny commune ato mba hialantsika amin'ny savorovoro akoran'izao. Dia tsara avao koa ny mampahafantatra fa azo fiofanana avy amin'ny talem-paritry ny rano izao ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa amiko akaiky. Mikasiky ny lalàna mifehy momba ny rano eto Madagasikara. Tafara kelikely ny fandraisana vonjimeky ny paompy nataon'ny kaominina da vilavila koa ity fotodrafitrasa ity. Enim-bolagna tafaran'izay, tapaka tanteraky ny rano. Niverigna nangala rano tasiragna koa gny olo. Esela teo moa gny fiavian'ny cyclone, da nanjary nagnadary gny valagnaretina tan-tanàna teo. Tafaran'ny fiofagnan'ny ben'ny tanàna, da nahita mpamasy vola izy hagnampy gny kaominina hampiditra rano fisotro madio. Da namorogny mpanolosainan'ny kaominina izy. hifampidinidiniky, hifanapatapakaika momba an'izany. Nizarizarainy tamin'ny mpivory teo aby ny vokatry ny fiofagnana sy ny raha azony latagny. Teo moa zany ny raha hitany tamin'ny kaominina hafa miara-miasa amin'ny mpitantagna sy miankina. Hitany tamin'ny kaominina hafa io avao koa ny tolotra avo lenta. Amin'izany ny akoragna tao amin'ny tanàn-dehibe io avao koa. Rano tonga da avy d'andragno. Rano tonga da avy da isaky ny vonin-tragno. Io saky da mitaky fitantagnana sara. Resy lahatra ary ny mpanolosaigna fa da mpitantagna sy miankina ny antoka amin'ny fitantagnana amin'ny rano fisotro madio an-tanàna. Eh nandehanako te Somagnova tagny, commune Somagnova, tagny commune Voamboza tagny ka, kay defa mandeha gne pompe amagny, efa miasa gne pompe amagny, da da afaka gn'olo amao ka, misotro rano madio gn'olo amignagny, ary da milamigny fa da hoe ah tsisy filahara rano gn'anazy tagny, tsisy zanaky filaharagny rano tamin'ny tany namboarana namboarana azy satria defa milamigny sara zareo ka, na rehetra rehetra na gny fomba fagnefagny vola amin'igny da milamigny ka, da mandeha tsisy filaharan-drano sanaky gn'agny. Teo ary ka da Nanomboka ny asa niarahana tamin'ny mpamasy vola. Maro ny dinidinika natao. Teo ny fagnomagnana, teo avao koa ny fagnentagnana ny vahoaky amin'ny hangala sady hampiasa an'io rano io. Teo avao koa ny fampahafantarana ny andraikitry ny kaominina sy ny fitantagnana mahomby mba hisian'ny vokatry izay tsara sady maharitry. Managna zony tokoatra manko ny mpangala sady mpampiasa amin'io rano io hahazo vokatra tsara. Eo ny fisian'ny rano tsy tapatapaky, eo lahateo ny fahadiovany, eo avao koa ny fitantagnana mazava sady mangaraharagna amin'ny volan-drano. Ka amin'izany eo ary da managna adidy ny tsirairay aby hagnefa ara-potoagna ny saran'ny rano efa nampiasainy. Volagna vitsivitsy tafaran'izay, tanteraka tokoatra ny fotodrafitrasa famasiana rano fisotro madio izay avy hatrany da andragno. Eo koa ny vondrona tokantragno. Ho an'ny tokantrano efa nisoratra agnara hampiasa sady angala amin'io rano io. Hitantsika izay ny lesoka tamin'ny fitantanana ny paompy. Ka izao no anarenantsika an'izany. Rehefa niara-nandinika ny CAO na ny Comité d'appel d'offres sy ny commune dia nanolotra ny fitantanana ho an'ny orinasa matihanina Saramandroso. Atao mangarahara ny fitantanana ny vola ary azontsika vahoaka ihany koa ny manontany ny toe-bola sy mitaky ny tolotra ara-kalitao manara-penitra. Asiana peta-drindrina milaza izay toe-bola sy izay tetikasa volavolaina hanasarana ny fotodrafitrasa sy ny fanadiovana eto an-tanàna. Tsy atao paompy fotsiny fa rano isan-tokantrano na vondron-tokantrano. Raha misy fanazavana fanampiny ilaintsika dia aza misalasala manatona ny commune fa indrindra ilazantsika raha ohatra ka misy ny fitarainana tiantsika atao. Satria efa tena matihanina ny famatsiana rano fisotro madio eto amintsika. Ny orinasa Saramandroso moa izany ny voafidy hitantagna taorianan'ny fifantegnana mangarahara nataon'ny vaomieran'ny tolo-bidy tao amin'ny kaominina. Maro tokoatra ny olo nisoratra agnara hangala sady hampiasa amin'io rano io. Ao ny isan-tokantragno, fa da maro avao koa ny isaky ny vondron'ny tokantragno. Ka isan'izany i Soa mivady. Isan'izany avao koa i Boto mivady. I Boto moa zany da tafiditra amin'io orinasa mikarakara an'io mihitsy ary da tena nazoto izy tao. Ah, da misaotry nga gny mikarakara. Ndre mifagnakaikikaiky tragno io ditambatry ampiditry rano. Tsisy magneky ho afaran'olo zany gn'eo. Ah, da sotra avao any gny hafatro omeko anareo mpanjifa ty rano fisotro madio ty. Da araraoty io fotodrafitrasa io fa da tena fivoaragna ho antsika tokoatry io ka. Azaranay e nagnome raha sara anareo da azaranareo avao koa e mikarakara izy amy magnaza anazy. Da efa ara-dalàgna e lasakembo fa io gn'agnamboaragna anazy da misy e fahasimbana. Ao lateo avao koa e commune hampafantatra anareo gne e vola mizoso izy ame vola miditra amignao. Ah, izany tokoatry gne fivoaragna. Hitako da tena niova aby ngay ty ambanivolo ty. Aigna tokoatry gne rano. Eka tokoatry. Ay aby gn'anisy vola azy mitoa rano tosa. Ah, ka matahotra anao. Io vola alohanareo amy tiagny io sy very io dasy da ho azavaiko anao aby. Misy amin'io vola io aby azangagny ikarakaragna fotodrafitrasa zany. Da misy avao koa gn'andoavagna karaman'ny mpiasa satria da tsy miasaasa fatany ny olo amizao. Hitantsika avao efa sarotany fiainana io ka. Da ao avao koa gny vola kidikidy aminazy arosaka amy compte-ny commune satria mba hagnitaragna an'ity fotodrafitrasa ty zany satria mitombo mitombo avao zany mponigny da mi satria rano da fantatsika fa de ilaigny ohatry zay zany mila hagnitaragna anazy. Kaiky zany izy io da ka matahotra anao fagnentagna namako aho mba handoa volane rano sady magnasara tanàntsika avao koa izy io sady aine rano no avy ambarangara sady zao ka de efa lasa posy. Dia avy koa agnatison'ny mpanjifa nahazo rano an-tokantrano. Agnay mianakavy da eto avao mangala rano na maraina na hariva. Da sisy ady avy eo sanaky i Boto a. Da tsy mitovy amin'ny tantaniko taloha fa tena avo lenta. Ny fitantanana matihanina sady mangarahara. Da tsy vitsy avao koa nahazo asa tamin'ny orinasa mpitantana. Da hafa avao mampiasa rano azo antoka. Da tsara ny manana rano. Eka.